Fifampiresahana notanterahin'ny tale jeneralin'ny Jirama, ny tale lefitra ary ny DRH-n'ny orinasa Jirama niaraka tamin'ny Intersyndicale nationale-n'ny Jirama sy ny komity de grève ny direksiona tsirairay eto Antananarivo. Teboka dimy no tapaka nandritra ny fifampiresahana teo. Jerentsika ary ny fanadihadiana nentin'i Jemima Radamilina eo amin'ny sarin'i Mamy Rasoanaivo. Teboka dimy no tapaka nandritra ny fifampiresahana notanterahin'ny direksiona jeneralin'ny Jirama, ny tale jeneraly lefitra ary ny DRH-n'ny orinasa Jirama niaraka tamin'ny Intersyndicale sy ny comité de grève ny direksiona tsirairay eto Tananarivo. Naharitra ora 33 minitra ny fifampiresahana izay niatomboka tamin'ny 10 ora maraina ary tsy nifarana raha tsy tamin'ny 1 ora sasany tetsy amin'ny foibe-pitantanana tetsy Ambohijatovo. Tapaka nandritra izany fa hamoaka note de service ny direksiona jeneralin'ny Jirama amin'ny fahalalahan'ireo mpiasa manao fitokonana ary ampody ihany koa ireo mamita iraka any amin'ny faritra. Nanambara koa ny Jirama ny atoandro teo fa hiroso amin'ny fanapahana ny herinaratry ny ministera telo voakasika izany, dia ny ministeran'ny Fitantanam-bola sy ny Tetibola, ny ministeran'ny Rano ary ny ministeran'ny Angovo. Zavatra ataontsika dia ampanarahantsika tsara zay voalaza ny procédure atsika atao anatin'ny Jirama. Ny procédure voalohany dia hoe zay tsy mandoa dia tapahana. Anapaka asika io ndao mba hiaraka aminay aro any amin'ny ministère. Ny fanakanana amin'ny fomba ankolaka ny namana mpiara-miasa tsy hoe ty Ambohijatovo kanefa nareo mbola ireo, tompoko lahy, tompoko vavy. Hanamafy ny tolona hatrany ny farimbona sendikalin'ny Jirama sy ireo mpiasan'ny Jirama. Tsy hijanona amin'ny fanapahana an'ireo ministera telo ireo ny Jirama fa hitohy any amin'ireo ministera samihafa izany, satria dia efa mitentina 130 miliara ariary ny vidina herinaratry ny Jirama tsy voaloan'ny fanjakana malagasy tao anatin'ny 5 taona. Efa nahazo toromarika hanapaka ireo mpaninjara vaventy tsy nandoa ny herinaratra any amin'ny faritra ihany koa ny mpiasan'ny Jirama any amin'ny faritra eto Madagasikara. Tonga nanotrona ny fitokonan'ny Jirama ihany koa androany ny afo sendikaly.